Vatsim-pitahiana ho anao anio. Dia mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havana, izay nanomezany antsika izao andro anio izao indray. Ary raiso ho anao indray izao vatsim-pitahiana omen'ny Tompo anao izao hamakivaky ny tontolo andronao. Raiso àry ny Tenin'Andriamanitra izay nomeny ahy sy nomeny anao, izay hitantsika amin'ny Filazantsara nosoratan'i Jaona toko fahatelo, andininy faha-16 manao hoe, Hovakina amin'ny anaran'i Jesosy. Fa toy izao no itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, Nomeny ny Zanany Ilay Tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Amena. Hivavaka isika. Mbola misaotra sy midera Anao izay Jehovah Andriamanitra Ray, noho ny amin'ny fitahiana sy ny fitantananao izay novombinanao anay indray ka dia tratry izao maraina vaovao izao, fanatri-tava velon'aina, miara-paly ary mankalaza maneho voninahitra Anao satria tsara Ianao, ilay Andriamanitra be fitiavana sy be indra-po. Misaotra Anao aho izay satria natolotrao anay indray ny vatsim-pitahiana androany. Araka ny teniny hoe, Nomenao ny Zanakanao ilay tokana izahay, mba hino Anao re izay rehetra atao. Ary izany ny tari-dalana anay satria Ianao no efa nanome ny Zanakao ilay tokana, hisolo voina anay n'inon'inona ataonay, n'inon'inona kasainay, n'inon'inona eritreretinay, n'inon'inona olana amin'ny fiainanay amin'ity tontolo andro ity. Dia Ianao nitantana sy miambina anay. Ary mba hanananay finoana tanteraka eo ambanin'ny fitiavanao, ary mba hanananay firaisana koa na mivoaka na miditra izahay, dia hoentinao eo ambany fitantananao. Tahio ny fiainanay Jehovah ô, tahio ny fiainanay Jesosy ô, Ianao no hitari-dalana, Ianao no homba anay, araka izany tenim-pitiavana nomenao anay izany, mba hanananay ilay fiainana mandrakizay, dia ilay miaraka aminao eny fa na dia ny amin'ity androany tontolo andro ity ary, dia mba ho endriky ny fahasoavana sy ny fiadananao. Arovy ny mpanomponao ary eto ambany elatrao. Misaotra Jehovah Andriamanitra Ray ô. Misaotra Jesosy Marary ô. Amen.